Resaka ny tsara ho fantatra tamin'ity herinandro ity, tsy nomo izany fa ny amin'ny tontolon'ny resaka zavakanto izay nanetrany maro raha vantany vona hita tany mpanakanto andriambavilanitra izay isan'ny tena tompon-daka raha izay hatsaran-tarehy sy ny bika izay a. Tsy iza moa izany fa Wendika Talina izay nalaza be tao amin'ny Facebook tao a fa nisy sariny izy ilay tovolahy niaraka naka sary taminy tao anatin'ny robina mariazy ka nanetrany maro ary mpametram-panontaniana amin'ilay hoe nanao mariazy ve izany Wendika Talina izany a sa resaka klip fotsiny. Io no fanontaniana izay napetraky ny mpanara-baovao sy ny mpankafy an'izany Wendika Talina izany a ao anaty tamin'izoretserasera Facebook tao. Tsy vitsy tamin'ireo olona moa no efa nirarosoa azy sahady tao anatiny izay sary izay niparitaka izay. Ka ny mahakasika an'izay no fakafakaina amintsika tao anatin'ity video ity ka manasantsika rehetra anaraka an'ity video ity hatramin'ny farany. Azadino ny milaiky ny video antsika ary tsara vao hatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba hahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video izay alefany amintsika sy tomatao tagasy toy izao ny fanaovana azy. Tsy ampiadrena moa isika fa avy hatrany tonga dia vavana ndao ary. Fa miloha ny video antsika amin'ny pitsopitso ny mahakasika an'izay resaka Wendika Talina izay a dia ndao aloha ho tanterina amintsika ireto tsara ho fantatra manaraka ireto. Tany Port Berger salama tsara ireo kambana telo voateraka. Tsy misy ny atahorana ho iny mpitsabo fa salama tsara izy efatra mianaka izany hoe zazakambana telo sy ny reniny. Efa tonga ny rahaba sy nitondra fanomezana tahaka ny efa mahazatra hatra izay ny fikambanana Casse-Point ao Port Berger izay notarihiny Andriamatoa Narcisse tamin'ny andro ny 21 Oktobra 2023 lasa teo iny. Ka noho izany dia mirary ny soa sy ny tsara ho azy efatra mianaka hatrany a aingan'eka ho tombotezaina ny zaza ary aza marary fa salama soaman-tsara izay nitsodrano avy ety aminay hoatahota gasy ary maromaroa ny tahaka azy ireo a satria ny taranaka moa isan'ny zavatra izay tena tsara no sady maro amin'ny olona no maniry an'izay tena taranaka izay. Ka ny fananana zanaka dia isan'ny tsodrano iray lehibe avy amin'Andriamanitra satria mananjanaka dia manana mpandova ary manana silaka ny aina. Vaovao mampalahelo indray a any amin'ny kômina rural d'Antsahabe, trano 100 tafo no maikilany afo sy potika tanteraka. Tokony ho tamin'ny folora maraina teo ho eo tamin'ny andro ny 100 oktobra 2023 no maikila firehatra ireo trano misa 100 tafo ao amin'ny kômina Antsahabe distrikan'ny Antsui. Nisy ny olona tao an-trano ahina ho nisy nandory izy ity raha ny fanazavana voaray avy any an-toerana hatrany. Tsy nisy anana fohy fa potika tsy nisy azony raisina nentana rehetra atao anatin'ny trano ka dia mankahery an'ireo izay traboina ao amin'izay kômina rurale n'Antsahabe izay a izay avy ety amoatahota gasy amin'izao voina izay nahazo izy ireo izao. Resaka tontolo ny baolina kitra indray araka ny hita dia nisaraka ady sahala raisiray indray ny Barea de Madagasikara sy ry zareo avy any Gambia. Tsy nampoizina ilay baolina matin'ny Gambia tamin'ny segondra farany izay tsy faranany iny lalao iny. Nalahelo solasadranomaso mihitsy ny kosoloro ary tenakivy ny mpanazatra nanoloana ny fahitana an'izay ady sahala izay. Mbola nisy baolina iray izay tafiditry ny Barea ihany no a taorian'io saingy position de orge. Disy fanantenana araka izany ny rehetra satria samy efa niandrandra fandresena saingy indrisany efa tsy izay ny zavanisy. Miandry ny lalao miverina indray zany mba hahafahana mandresy na koa ho resy ary miankina amin'izay ny mety ho filaharana ao anatin'ny vondrana izay misy Barea de Madagasikara amin'izao fifanitsanana hidirana amin'ny kanina manaraka izao. Ka dia mirary ny soa sy ny tsara ho an'ny Barea de Madagasikara hatrany enganeka mba hahazo fandresena daholy amin'ireo lalao rehetra izay ho atao anakitelitra tavela ireo. Ny raha mahita sy ny raha malala tato ato izay fa tena nisedra olana mihitsy Madagasikara eo amin'izay resaky ny jiro sy ny rano izay a indrindraindrindra fa ry zareo ao an-tanin'ireo renivohitra ao moa no tena lasibatra amin'izay tsy fampiany rano eo ihany koa ny fatapatapahanjiro lava izay tsy misy fiafarana tato ato izay. Tsy vitsy amin'ny mponina moa no mitaraina amin'izay a satria tsy vitsy ireo olona izay very asa na ihany koa tsy mahavita ny asa izay tokony hidiram-bolany a nefa ny vidinjiro miakatra tsy misy to azy. Ny rano tapatapaka ka tsy vitsy amin'ny olona no efa tsy afaka mahandro tsony a ao Antananarivo renivohitra ao amin'izao a manoloana an'izay fatapatapahanjiro sy rano lava izay. Ka nitondra ny vaaolana mahakasika an'izay Andriamatoa Filoha Andrajoelina nilaza mazava tsara izy tao amin'ny pejiny tao fa tsy ho olana intsony ny rano ao Antananarivo afaka herintaona. Ka noho izay dia tena afaka herintaona izany a no tena ho vaovaha tanteraka izay olan'ny jiro sy rano ao Antananarivo renivohitra izay. Tetika sagoavana anankitelo
Kovatsiny banky iraisam-pirenena vola 20 tapitrisa dolara no hoatsangana amin'izay ho isatrany ka dia miandrandra an'izay vaholana izay a ny vahoaka ny Antananarivo renivohitra rehetra amin'izao fotoana izao a manoloana an'izay olanjiro sy rano izay hita fa tena mampitarainana ny vahoaka maro ao Antananarivo izay. Enganeka tsy hijanona ho velo rano fotsiny sanatria fa enganeka mba ho tena tanteraka tokoa izay fanamby sy vina napetraky ny filoham-pirenena izay a satria tsapa sy hita fa tena tia ny vahoaka malagasy izany filoham-pirenena izany a ary miezaka manao aintso zavatra mihitsiny a mitady vahaolana etsero a mba hamahana ny olana izay mianjady amin'ny vahoaka malagasy rehetra amin'izao fotoana izao. Eo miresaky ny hatsaran-tarehy indray a dia nanaitra ny maro raha vantany vao nahita ankizy vavy izay tena tsara tarehy a nefa dia nanao fanambarana miezingezina taony tamin'izatserasera tao fa mitady lehilahy halaina vady ho nisy. Ka toy izao manaraka izao ny lehilahy izay tadiaviny ity andriambavilanitra tsara tarehy no sady mahafatifaty kely ity. Lehilahy tia mivavaka, tsy misotro toaka, tsy mifoka, tsy miloka, tsy mampirafy, tsy mivoakalina, tsy mampijaly vehivavy ary izay no ho alainy vady ho izy hatrany. Eny izaho mihitsy no angatabady ho izy a raha nanao an'izay fanambarana izay. Raha misy mahafeno an'ireo fepetra ireo a dia aza misalasala mandefa hafatra amin'n'ity tovavy izay andriambavilanitra ity. Ka manaona izay moa dia maro no maneho hevitra amin'ilay hoe raha ireo fepetra rehetra izay takinao ireo angambany dia mety efa maty any am-pasana ilay lehilahy izay tadiavinao izay satria sady mivavaka, tsy misotro, tsy mifoka, tsy miloka, tsy mampirafy, tsy mivoakalina no tsy mampijaly vehivavy. Ataoko angambany fa tsy misy lehilahy mahafeno an'ireo fepetra rehetra ireo a raha mbola lehilahy velonaina eto ambonin'ny tany. Ndao amin'izay raha horesantsika ny mahakasika an'ilay resaka mandeha ao amin'ny Facebook ao a manoloana anisary ny andriambavilanitra Wendy Dalina sy ilay lehilahy izay namany tao anatin'izay sary izay a tao anatin'ny robe mariage moa no nahitana an'izay sarin'ny Wendy Dalina izay a sy ilay zatovolahy izay. Ka nanaitra ny maro raha vantany vao nahita an'izay a satria tsy vitsy tamin'ireo olona no iarahaba sy notodrano azy ireo manoloana an'izay fahitavan'ny olona an'izay sary ao anatin'ny robe mariage izay satria maro sahady no miandrandra mba hahita an'izay Wendy Dalina izay a hanao mariage amin'ny fomba ofisialy tahaka ny hita amin'izay sary izay. Ka maro mampitra-pantaniana amin'ilay hoe tena mariage ve iny miparitaka iny a sa klip fotsiny? Hoy ny mpanara-baovao raha vantany vao nahita an'izay sarin'ny Wendy Dalina sy ilay zatovo lahy tao anatin'ny tambazotra-tserasera Facebook izay ary tsy niandry an'izay valiny izay moa ny vahoaka rehetra fa avy hatrany dia nanao an'ilay hoe félicitations Wendy Dalina ary maharita tokantrano hoy izy ireo a fa nahazo vady vaovao a amin'izao fahavitana mariazy izao. Hoy ny mpanara-baovao maro raha vantany vao nahita an'izay rehetra izay nefa raha tena jerena akaiky nefa ny zava-misy a toa klipy ilay zava-misy a fa tsy tena izy fa raha toa ka tena izy a enganeka aharitra antokantrano mandrakizay izy mivady ireto a satria lambany akohozay moa ny tena nofinofiny tovavy rehetra amin'izao fotoana izao a ary tsy vitsy amin'ny tovavy amin'izao no tena mba maniry no ataon'olona mariazy zany a satria raha ny lehilahy hiaraka fotsiny dia be dia be fa ny hakavady dia tena vitsy kely a raha amin'izao fotoana izao. Tahaka an'izany ihany koa ny vehivavy a raha ny vehivavy hirendrarendra sy revirevy a dia tena misy maro dia maro fa raha ny vehivavy fakavady kosa dia efa tahaka ny gisa mainty izay tena efa sarotra fitadiavana. Izay sy izay moa ny masaka azonaroso avy taty amin'ny Watawatagasy mahakasika n'ity video ity androany. Misaotrantsika rehetra nanaraka n'ity video ity hatramin'ny farany. Aza adino ny milaiky ny videontsika ary tsarovo hatrany ny miabonay amin'ny chaînentsika mba hahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video izay alefa ny misisa eto Watawatagasy. Tompoko lasy tompoko vavy mankasitraka dia mirary soa.